شالوم شالوم فيتانا نواتسكيري جزاي ما نعرف كان زو في سرونا فافون بيلنا ما نعرف كسون جايا فاليتا فراكم نوسا جي افتونا يفانا نجان تون كويستيار دي دي فيركوي تون جافا بايريزانا وانون جاي هم سوچن زي سوس ما نوكنا ميتس فامار بيتسكيان وكاس كاتو ناتن فيزارانا ساتشي او ناتن زي سيجانا كريما نوكن زي فانجساك مويني امني فاندالوفانا فاورينا دي فوريكو افكور او fampahirezana nataonareo a tena hoe ferahantsika amin'ny teran'i Jesosy ny amin'izavatra rehetra nataony tamin'ny fiainanay mianakavy kely manokana ary indrindra ihany koa amin'ny fiainantsika tsirairay a izay afaka ny fampizara sy ny tsoravolombelona tamin'ny alalan'ny mail sy ny fifampiresahana rehetra dia mampahery manokana indray a eto a ho an'ireo ataoko hoe voaingana mihitsy no nitoanam-pahoriana na moy vady andefimandry a na moy zanaka ary tena hoe manonona ny fampiononana feno a avy amin'ny fanamasina ho antsika rehetra zay voankasika izay ataoko hoe tranga ny zavatra anankiray zay a ary dia irariko fa zay fizarana kely a handrany tompo a eto a dia hitondra fampaherezana sy fanampiana ho anao araka nefa lazaiko tamin'ny farany teo a dia hifantoka fonytsika ao anatin'izay hoe fifanampiana mba hahafahan'ny ahafahan'ny tsirairay a mitraka indray ataoko hoe mitraka ao anatin'ny fotoana malaky arakaraka nefa n'izay hitondran'ny tompo azy a fa tsika ato anatin'n'ity fandaharanyity ato anatin'ity chaîne ity dia tena tiako mihitsy mizara aminao hoe ny faharipo a ny faharetana a izay ny tena ataoko hoe mot d'ordre atsika ato raha mizara amiko ianao a raha mifanoratra amiko ianao a za manahy mihitsy fa na afaka na efa misy ohatra an'izay zao hoe tena efa folo taona zay a no nitoanam-pahoriana hatramin'izao izy mbola marary tsy maninona fa zay ny fanampitsika tsy misy manameloka mihitsy eto ary tsy misy manakina mihitsy ny atao anatin'ity fizaranyity a hoe tsy ampy ny finoanao hoe ianao kosa manao an'izao tsya tsy zay tsika fa tena hoe nomeny tompo faharipotsika tahaka ny tompo maharipo amintsika nomeny tompo faharetanytsika tahaka ny tompo a maharitra amintsika dia hifanampytsika hifanoana araka ny fitarihan'ny fanamasina mba hahafahana tafavoako anatin'izay fahorian'izay ho an'ilay renim-pianakaviana na moy zanaka manokana dia tena hoe faly any amin'ny fizarana nataonao a hoe tena nysokatra ny masonao a ny amin'izay fahalalana ny fahendren'andriamanitra izay ary fanekena ny fanendren'andriamanitra atonga hoe mandroso indray a amin'ny lalana manaraka mety hiverimberina ato foana izay resaka izay satria izay ny tena depara ahafahana mandresi ny fahoriana ihany koa dia ny fanekena fa andriamanitra mahay ny tompontsika andriamanitra endry izy a ary andriamanitra mahay mandahatra izy ny zavatra misy mantsy matetika dia fantatritsika izany fahamarinana izany ara-tsaina fa rehefa ao anatin'ny fiainantsika andavanandro rehefa anatin'ny kôtidiantsika isika dia mametra-panontaniana matetika hoe fananinona fanahoana so de kosa fananinona raha nataoan'izao dia ny tompo moa mindra fo amintsika araka ny faharipony a fa dia hoe hianatra tsika mba anaiky malaky ny sitrapon'andriamanitra azontsika fandresena raha tsaiviko izany nytsingana voalohany ny point voalohany a ao anatin'ny hoe famakivakina ny fahoriana dia izay hoe fanekena ny fahendren'andriamanitra ary fanokafana indray ny fo a ahafahana miasa ahafahana manao zava-baovao indray ny fiainantsika satria raha vao eo tsika ny manakana an'andriamanitra dia tsy afaka manao ninina amintsika izy raha toatsika ka mi teny a le taloha ihany a tsy enti mihitsy a tsy ho sitrana mihitsy a dia tena taraika eo tsika fa izay ny tena anasako atsika mihitsy ny hoe andao a anaiky a anokatra ny fotsika ary anaiky ny fiasan'i Jesosy a ao anatin'ny fotsika ahafahana manao zava-baovao indray amin'ny fiainantsika eny ary dia ina no resantsika manaraka no resantsika manaraka indray androany a dia ny fianteherana aman'olona izany hoe andao jerentsika ny salamo fa raika amin'ny roapolo amin'ny zato salamo 121 andiny voalohany a manompo ny masoko a ho amin'ny tendrombohitra aho havaizan'ny famonjena ny famonjenahy dia avy amin'i Jehovah mpanao lanitra sy ny tany amen tsika olombelona rehefa tojo fahoriana za aloha dia aza mieritreritra mihitsy ianao hoe anatin'ity fahoriana ato anatin'ity fizarana ity dia tena lina mafy be mihitsy ny ato dia tena tonga dia izay explora rehetra no zaraina
tsizay ato anatin'ity fizarana ity tena ho zaraiko aminao mihitsy ny fahalemeko a, ho zaraiko aminao ny fandresen' jesosy tao amin'ny fiainako a, ho zaraiko aminao hoe ahoana no nikarakaran' jesosy an'le fo keloko, ahoana nanamboaran'ny tompo a atonga ahery androany. Dia ny tenin'andriamanitra io tena makasika be ny foko satria zatra tena nataoko mihitsy n'izay hoe rehefa ary tena tsy vitany hoe ahoana moa zany ohatra zao ilay tenin'andriamanitra fa ny anahy tena arabaky teny mihitsy, tena ny andrandra ny masoko mihitsy tanaty fahoriana, tena manompy an'io lanitra io mihitsy ny masoko a. Tany Madagasikara moa tsy dia tena misy hoe tendrombohitra be hoe ohatra ny ahoana, fa tena hoe tena miimagine mihitsy a hoe jesosy aizanao, aizanao, ahoana ty fiainako ty, ahoana nytoy an'ny fiainany zanako. Satria tena rehefa tojo fahoriana ohatra ireny tsika dia izay ny zavatra misy voalohany. Hitanao ny zavatra teneniko eto androany dia ilay zavatra etreretinao any anatin'ny fonao mangina any, le tsy sahanao zaraina, le tsy sahanao tenenina, fa rehefa mpahirezina ianao dia manao mafy be, rehefa eo mason'olona ianao a dia matanjaka be, fa nefa ny anatinao any misy alahelo mikiky, any anatinao any a mando ny ondanao isakalina, ao an-tranao ianao tsy mandeha amin'izay lohany intsony ny fiainanao satria tsy mety sitrana ny fonao. Dia ahafahantsika hoe tena miaina tsy misy fiatsaram-belatsi a, dia izay ny fampitsarantsika ato anatin'ity partage ity. Izay ny zava-dehibe voalohany. Za koa rehefa tena nalain' Jesosy ny vadiko dia nieritreretiko hoe be da be rangany olona afaka hianteherako eo, izay ny tena fahadisoako, fahadisoana goavana izay nananaran'ny tompo a, nianteatra taman'olona loatra, nanantena hoe be da be ny olona eo, be da be ny firaitam-po amin'ny maram-panahy, be da be ny olona izay tena isaorako manokana kosa aloha, fa raha tsy teo ny vavakareo dia tsy tafarina, ary tena hoe Jesosy hita manokana anareo. Fa tamin'ny akapobeam-piainana rehetra dia tena navelan'ny tompo irery a, tena nentin'ny tompo nitokana mihitsy a, ary tena nesoron'ny tompo izay rehetra bekiny anteherako a, fa tsy nasiny hafa tsy izy rery teo tanatin'ny fotoana voafetra. Tena hoe zavatra nampianaran' Jesosy anahy ny tsy antehatra aman'olona, ary tena tanatina situation sarotra vo nentina hay an'ilay izy, azo lazaina mihitsy hoe karazany forcen'ny tompo mihitsy hiditra anatin'ilay situation. Fa za de tena olona nyantehatra taman'olona be. Raha tantaraiko kely anao a, za mbola kely dia tsy mipetraka tamin'ny ray aman-dreniko fa dadabeako sy bebeako no mitaizana, dia arak'izany a dia mbola voakely atsy haiko 13 ans za, dia nalain' Jesosy koa ilay bebeako izay tena hoe solondreniko izany. Dia tena nyantehatra be tamin'ilay dadabeako izay a. Dia avy eo moa izany nandeha ny fotoana dia nameny tompo vady, dia hafa hoe efa manana ny vadinao indray ianao. Fa tamina ataoko efa tany amin'ny fahafito ambin'ny folo taonako, fahaina ambin'ny folo taonako tany a vo tena nifandray akaiky tamin'ny reniko a, ary tena hoe nidécouvriran' izany hoe fitiavana reny izany tena hoe tena nyredareda be tanatin'ny foko a. Dia nameny Jesosy fotoana fohifohy fotsiny a, ataoko hoe valo taona ve fito taona teo a, dia nalain' Jesosy indray ny reniko. Izany hoe tena nisy taona izany a ohatrany hoe tena nieritreritra mihitsy efa maniana Jesosy izay olona rehetra tena hianteherany foko dia alainao daholo, satria izany dadabeako izany tena hoe tena nitiavoko, tena izany tena nianteherako, dia avy eo ny reniko ihany koa, dia avy eo moa izany vao aingana ny vadiko a. Kanefa tena hoe izay ny lalana ny fenon'ny tompo a, ary androany tena samyteny aminao hoe tsary Jesosy, tsary Jesosy, ninina zavatra nalany teo amin'ny fiainanao a, ninina zavatra natao nandalovanao a, dia misy antony tsara foana amin'ny fiainanao. Ary ao anatin'ny fizarana azy rehetra ho ataoko a, mety hiverimberina izay aza leo ianao, fa izay ny tena votoadikevitra ao anatin'ny fizarana rehetra, lazaiko hoe tsara amin'ny tompo, tsara ny senareo amin'ny tompo, tsy ferana ny fisainana. Ary misy tenin'andriamanitra tena nakasika be ny foko a, ao amin'ny salamo 150 ny zavatra nitaritan' Jesosy anamaly a, dia ohatrany hoe nanao fiderana ho azy amin'ny zavatra rehetra nataony tamin'ny fiainako, dia namaky ny salamo 150 a, ataoko amin'ny teny frantsay fa amin'ny teny gasy izy, ohatrany hoe tsy dia mazava tsara, aleo vakiky ihany ilay teny gasy dia hitanao. Izao ilay teny gasy, salamo 150 a, izy ny salamo farany indrindra, dia ozy izy hoe midera azy noho ny asany lehibe, midera azy araka ny haben'ny vonany. Salamo 150 verset 2 io a, dia vakiko aminao izy amin'ny teny frantsay e, satria hafa mihitsy ny sensany amin'ny teny frantsay. Louez-le pour son extraordinaire façon d'agir,
Aleluia. Dia izay mihitsy ny tena tiako hozaraina aminao androany hoe manana façon extraordinaire io andriamanitsika io. Ary izay no mahatonga antsika anana fanantenana amin'ny hoavy. N'iza n'iza ny sorony teo amin'ny fiainantsika. Na tena ataoko hoe mangidy, ianao izany tsy teny mihitsy tsy maninona ilay izy ka tena mahafinaritra kosa izany tsy manana reny izany intsony e. Ny ankizy tsy manana bebe intsony, tsy manana dada intsony, tsy manana ohatran'izany intsony dia andainga be raha iteny aminao hoe mahafinaritra izany. Fa ny tiako tenena aminao hoe ambadiky ny zavatra rehetrarehetra dia misy fahendren'Andriamanitra tsy hitazavaina ao anatin'izay. Ary ny zavatra rehetra tamin'ny fiainako a, tena mety hoe tsy voatantarako anao en détail fa tiako ampahirezana anao hoe tsy nisy azara izany mihitsiny. Na ny fotoana mety hoe nakany Jesosy ny reniko a, ny fotoana nakany dadabeako a, ny fotoana nakany vadiko a, tena hoe fotoana précis ary tena nanaovany zavatra mahagaga ato anatin'ny foko foana chaque fois nandalan'ireo fahorian'ireo a. Dia zavatra tena mahasarika be mahoana moa izany mahakasika be ao anatin'ilay teny teo dia ilay hoe extraordinaire. Tsika olombelona manko a zatra ny ordinaire sika ho antsika dia rehefa tsy fantatra rehefa misy lalana anankiray dia eritreretsika foana hoe tokony atity ny lalana dia tonga dia mahintsy dia tonga ery. Nefa Jesosy mety tsotra amin'izay, mety miodidina be Jesosy fa tonga ery ihany ny tanjony. Mety hoe fomba hafa ny anaovany tompo azy a fa tonga eny ihany ny tanjony. Dia zavatra tena mahagaga be izany izay programan'ny tompo amin'ny fiainantsika izay. Dia izay ny tiako tenenina aminao hoe ao anatin'ny fahoriana izay lalovanao dia tsarovy tenin'Andriamanitra io, averimbe ireny ho tenin'Andriamanitra io ary menara mihitsy ny hoe midera azy a amin'ny fomba mahagaga izay ataony. Tsy araky ny eritreretinao mihitsiny izany. Ianao izany mety mieritreritra hoe tsy fantatra amin'ny mahaombelona ohatra dia mananjanaka ianao dia mazava ho azy ny eritreretinao hoe lehibe ilay zanaka dia tezainao ilay zanaka dia tafita ilay zanaka dia manambady izay ny sainanao. Ny tompo nefany a eny taona ilay zaza dia nalaina ody any aminy. Dia ahoana ny anazavanao an'izany? Endry izy, endry izy, izay ny mahatsara azy. Dia avy eo tsika manana hevitra be dia be iny koa mba zaraiko ihany. Raha azo atao moa izany fa tsika rehetra samy manana ny fisainantsika. Raha azo atao tsy dia manome avy loatra ny amin'ny zavatra ataon'ny tompo amin'ny fiainan'ny olona anankiray satria tsika tsy mahalala. Tsika tsy mahalala mihitsy hoe fananinina, tsika mantsy maika be. Hitanareo raha mijery ny tantarany zopy tsika dia misy andry Tsofara sy ry Bildada sy ilay namany telo lahy ireny a. Dia rehefa misy zavatra mahazo an'izaoba dia tena maika be mihitsy zareo ny teny. Izy izany no miseho mahalala be alohan'ny tompo hoe izao no nahatonga an'io, izao no nahatonga an'io. Rehefa mandalo fahoriantsika dia tena be dabe ny manome izao. Ary Jesosy ary efa sendran'izay tamin'ireny narary ireny dia nitenen'ny olona mihitsy nyteny mihitsy ilay olona hoe nanota loatra io lehilahy io a, izao no nahatonga an'io lehilahy io ohatran'izao, dia mandatsa ohatran'izay. Kanefany a ny zavatra rehetra dia voafehan'ny tompo. Ny zavatra rehetra dia voafehan'ny tompo ary misy antony ny zavatra rehetra. Tsy voatery araka ny eritreretintsika ny zavatra mitranga fa tena hoe mahay ny tompo. Miresaka aminao eto a dia tena be dia be nitranga ny zavatra tonga ao an-tsaiko a. Tena mety lava be ny fizarana raha hozaraiko aminao daholo fa tena mahita hoe précis be ny zavatra ataon'ny tompo ary tsy misy diso izany mihitsiny. Tsy misy mihitsiny hoe nisy taona zavatra anankiray mety hoe tsisy ifandraisina amin'ilay fahoriana fa tena tantaraiko anao satria ahitako ny précision Jesosy amin'ny fiainantsika ilay izy. Efa ela natao didipoatra amin'ny zanakay lahatokana dia efa surenseigné izany tamin'ny voalohany dia hoe aleo atao anesthésie générale satria izay moa ilay reniny hoe mampalahelo izy fa tsy tiana rary mihitsy ilay zaza fa aleo izy atao an'izay. Dia izay izany efa natao dia izay mivady moa mifampiresaka an'izay hoe atao an'izay izany. Dia nony tonga ny fotoana nefany a le journy izany izay nijerijery tsaiko na internet na mifampiresaka dia nisy dokotera miteny dia hoe tsy tsara mihitsy n'ilay zaza atao anesthésie générale izany fa zavatra didipoatra ve sady izy moa zaza manao allergie be izay fa tsy tokony natao an'io fa tokony natao lokal ihany fa tsy maninona izany. Dia izay efany anaty efa ao amin'ny filaharana ao amin'ny hôpitaly moa izany ianao an'ilay izy dia tsy afaka nyhembotra intsony kanefa nysalasala be mihitsy ny tao anatin'ny fota hoe andray Jesosy ahoana ary izany tsy mety kosa ary izany vesa ahoana. Dia lasa izay no tonga teo amin'ilay salle d'attente dia niandry a dia natsona ny anaran'ny zanako izany a natsona Jeremia dia lasa niditra tany.
dia samy vavaka teo moa izany izay mivady dia izay izany jesosy fa nisy dia sisiny ralina no atao fa dia foazina izy rehefa avy eo dia kinanjo vidividy kely avy any izy dia niverina fidasoma tsara ilay circoncision dia gaga be izay dia nialatsiny be ilay dokotera hoe tena mifona aminareo mivady tena mialatsiny fa nifandiso tamin'olona izy dia lasa anestesia lokala ny anazy fa tsy anestesia generala dia tena talanjona be izay mivady tao anatin'ilay izy tena ohatrany hoe mety maivamaivana kely ny fieritreretanao anazy any fa be da be ny detay ohatra efa izay moa tonga ato anatin'ny foko amin'izao fotoana izao hoe betsaka izany ny zavatra ataon'i jesosy amin'ny fiainantsika tsy azontsika tsaina akory tsy azontsika tsaina akory hoe naninona tamin'iny fotoana iny dia entiko ampaherezana anao hoe mitompo tsy diso izany mihitsiny amin'ny manaraka mety mbola hiresaka trangany zavatra hafa ny zavatra rehetra ny lalovako a sy nataon'i jesosy nitranga tamin'ny fiainako tao aoriana nalasana ny vadiko a fa nahitako ny tanany hoe teo foana tao anatin'ny fandozan'i jesosy ny tena niexperimentenao an'izany hoe mianatra mandeha irery izany mianatra manao zavatra tsy hainao hatramin'izay tena hoe misy fahagagana ny fanasitrana nataon'ny tompo misy taona ihany koa ny tanany zanako tapaka moa tamin'ny na zanako ara mety agaga ny telo herinandro tao ariana nalasana ny vadiko a dia aniversairany izany hoe aniversaira ny vadiko izany tamin'ny fotoana io dia za tena tanatina alahelo be tamin'izay fotoana izay a no tonga tampoka ny ankizy ny azakazaka hoe tapaka ny tanany jeremia fa ninjera tamin'ny bisikileta tao ambany tao dia nijerena nentina tany amin'ny hôpitaly moa izany dia nanao fractura ny ohatrany hoe double fractura mihitsy izy tao amin'ny tanany tao dia natao anestesia generala tamin'izay fotoan'izay tsy afaka ny alana ny anestesia generala dia eritreretinao hoe ohatrany ahoana ny ainana an'izany a tena hoe fa ny zatra mahagaga dia izao hoe tena misy tranga ataon'i jesosy a ahitanao foana hoe eo izy manohana anao tsy mora ny zavatra iainana fa misusite tranga izy misusite olona izy a tena hoe hifanohana hifanampy aminao kanefa zavatra tena andrasany dia tena hoe izy mihitsy ny hifatoanao une fois zany ianao tena hoe miantehitra be amin'olona mitady famonjena amin'olona dia very ianao tena hoe very ianao fa ny zavatra tena tian'i jesosy tena hoe elimineny daholo mihitsy izay zavatra rehetra manakonakona anazy manelingelina anazy a dia enao sizina eo dia rehefa hitany anefany hoe enao sizina eo matoky azy ianao a dia amin'ny susite araka ilay lazaiko teo hoe olona na tranga hafa indray izy a ahafahana manohana anao dia tamin'izay fotoan'izay tena hoe tena kivy sy nalahelo izany hoe fananinina ilay zaza dia kanefa ny zavatra tena nafinahitra be anahy na nahirana be moa izany nikarakara azy taorianan'izay a fa ny zavatra tena fahagagana nataon'i jesosy a roa volana taorianan'izay tokony nalana ilay vita ao anatin'ny tanàny tao satria nisy broche tao dia natao opération fanondroa indray izany izy a dia tsy afaka ilay izy tsy hitan'ilay chirurgien izany ilay izy dia nanakivy be ilay chirurgien tamin'izay hoe manina na sinavy tena hoe niteniteny izany ilay chirurgien dia tamin'izay fotoan'izay any nanomboka ny vavaka nametra tanàna tamin'ny tanany a tanatin'ny ataoko hoe roa andro satria izany ny teny izy hoe dangereux izy io vy io taraika eo amin'ny tanany io zazy io fa raha tsy miala ao izy izy io dia mety hiparalize anazy raha mahakasikany nairany dia noto moa izaho dia nivavaka dia nametrahako tanany io satria ny teny izany izy hoe tsy hitany mihitsy ilay vy tena kely ohatra nyireny ho an'ny dokotera moa izany mahay azy fa tena vy kely ilay izy dia tonga tany an-trano aho dia tena hoe nametrahako tanana dia nangataka tamin'izay sosy a nangataka tamin'izay sosy a tanatin'ny ray alina manontolo a maraina ny andro a mivoaka teo mihitsy ny levi mipotra teo amin'ny tanany teo dia tena talanjona ny amin'ny fagagan'i jesosy santionany fotsiny izany fa be dia be nitrangany zavatra ohatra n'izany dia tiako zaraina aminao hoe ny fahoriana izay lalovantsika dia ampianaran'i jesosy zavatra be da be ho antsika ny fahoriana izay lalovantsika dia ampianaran'ny tompo antsika atanjaka ho mafy azaka rehefa miantehatra aminy fa eo an-danin'izay nefa ny ianao tena hoe misy izany ny ataoko hoe fanahina sy mitahotra fa tena misy zavatra ataon'i jesosy tena mahatalanjona anao eto a tena mahatsiaro mihitsy ny zavatra nataon'ny tompo tamin'ny fiainako nandeha tamina toerana any no lasa ny vadiko dia nentin'ny tompo ary tena ny tompo mihitsy nitarika ny tompo indraindray mantsy ny hoe nandeha fotsiny tamin'izao fa tena rehefa mandinika dia tsisy azara ho an'ny fiainantsika na ny busy andanantsika isan'andro io ary dia tadidio fa efa voarindra ny tompo io dia nandeha tamina toerana anankiray a firenena hafa moa izany mitondra amin'ny tompo anahy no ny lasa kelikely ny vadiko dia tena natsiary irery ary tena hoe mafy tamin'izany fotoana izany mafy a fa tena nanangana ny tompo tena hoe nanangana tranga sy tena hoe piraitapo a nampahery be andrany a dia namideran'i jesosy ny amin'ny fisiny izy ireny manokana tsy hanonina fa fantatra hoe malala izy a
ary nareo ngamba ny tena hoe vavolombelana hita ny lalana ny hitondrany tompo asy ny fanasitranany a hotain'i Jesosy manokany anareo olona vitsy farak'izay vitsy izy ireo a fa tena hoe tena mitondra fitahiana be tamin'ny fiainako dia androany koa te hanentana anao a meteza ho fanampiana ho an'ny hafa meteza ho présent ho présente amin'ny besoin'ny hafa izay manodidina antsika satria mila an'ireny ny olona Jesosy a tsy ampiny hoe Jesosy foana mitondra baiboly a tsy ampy tsy ampiny mitoriteny tsy ampy fa zatra tena ilain'ny olona dia ny fanantonana azy ireny fienona azy ireny ary anatina fahoriana dia tena izay ihany koa zavatra tatavin'ny olona dia tsy ataoko lava be ny fizarany fa izay ny tena zatra tiako ny zarainandroany hoe mitodia amin'i Jesosy rehefa tojo fahoriana eo ny olombelona aleo avy hatrany dia mitodika ny fo any amin'ny tompo rehefa tafatodika any amin'ny tompo ny fonao a dia izy avy eo no manokatra lalana hoe ty afaka manampy anao ty tranganjavatra ty anasoanao ty zavatra ty benefika ho anao fa ho arosoko anao fa aleo tena mifantoka any amin'i Jesosy ny fo dia izay ny zavatra tiako zarainandroany a ifonako ny maila sasany izay mety hoe mbola tsy voavaliko a fa mino aho hoe ovaliako tsy ho ela fa tsy hoe mino a ovaliako tsy ho ela dia mampahery anao hatrany ihany koa dia farany tiako zaraina ihany koa ao anatin'izay hoe fianteherana manolon'izay a ny resaka torohevitra rehefa anaty fahoronatsika dia tena araka lazaiko toy hoe mipopopotsika mitady vaholana mitady torohevitra samihafa dia ny olona ao anatin'ny fitiavana za tena tsy manameloka mihitsy anatin'ny fitiavana ny olona dia manolo sosikevitra be dabe dia hoe zao atao zao atao zao atao zany izy taona dia nisy nyteny an'izay mihitsy hoe alaivo ny sariny a dia accroche eo amin'ny trano a dia ataovy bonjour dia ataovy au revoir dia rehefa isakafo dia asivy vilia ohatrany hoe misy karazana processus de deuil koa zany ohatrany hoe miconseiller an'izay androany a dia tena te hiteny aminao mihitsy ny hoe ny maty a dia tsy manana anjara asa intsony a ety amin'ny velona mety hoe amin'ny voalohany raha mbola ao anaty fahoriana be tsika dia tena marary be mihaino any inversé iny a fa izay ary voalaza mpitoriteny mihitsy araha hoe tsy manana anjara intsony amin'izay ataon'ny velona izy fa adino ny fahatsiarovana azy misy taona nampahirezin'olona tamin'izay dia tena narary be ny foky tsy adiniko izany mihitsy a kanefa tena hoe mizatra ataon'i Jesosy ohatran'izay dia amin'ny fiainanao izay velona aza miresaka amin'ny maty intsony aza miresaka amin'intsony afaka ao anatin'ny fonao ianao tsy maintsy mahatsiaro fa tsy marina ihany koa ny filazana fa za rehefa tenen'olona indreny dia mandam-pahendrena za mandam-pahendrena misy taona tena tenen'olona mihitsy hoe vadinao miaraka aminao eny foana dia izy mihitsy no manoro anao dia miaraka aminy tsy marina zany tsy biblika zany ny famarinana zay ara-baiboly ny tazontsika anatin'ny fotsika dia izay ny ainantsika hitondra fandresena ho atsika fa ny mitandremy fa rehefa anatina fahoriana ohatra zao dia be dabe koa ny fandrika ataon'ny satana halavo atsika ny fanaovana ohatrany hoe fanindraindrana ny maty ao anatin'ny fotsika ao anatin'ny fiainana andavanandrotsika ny fahatserovana dia mitoetra mandrakizay tsy lefy ao am-po mandrakizay ny fitiavana rehetra fa ny maty dia tsy manana anjara intsony amin'ny velona ary tsy afaka miresaka aminytsika tsy afaka miantso azy tsika anampy atsika ao anatina fahoriana misy taona mety hoe misexclame hoe andray raha teo ianao andray fa tsy misadrese amin'ny olona efa tsy velona intsonsika everiko hoe mety hoe bazika be mety hoe tsotra ny fizarana nataoko a fa mihina hoe fanamasina mambombany be an'izao fizarana izao dia kasika fonolany maro be izao fizarana izao a ary dia hiaraka hiteran'i Jesosy indray tsika ny amin'ny fahagagana izay ataony amin'ny fiainatsika dia aza misalasala kay mahakasika an'le laharataribi ngambany aleo mail ny metimety kokoa satria eo amin'ny resaka ora sy ny fifampiresahana ihany ko a dia tsara hoe mail ngambany a dia averiko le mail fa mbola misy tsy narainareo arak'la tamin'ny faraniny a liana tireba le izany hoe ba tire eo amin'ny 8 herisoa @hotmail.com liana-ersoa@hotmail.com dia ampitiavana no anompoko anao a raha misy torohevitra raha mba misy zavatra kely a mba mety mahasoa anao dia aza misalasala tena veriko mihitsy aza misalasala fa ty chaîne ity dia tena chaîne natao amin'ny famindram-po amin'ny faharipo amin'ny faharetana satria izany ny qualité tena hoe anisan'ny tena
ahoana moa zany nambabo antsika tamin'i Jesosy a ary tena hoe tsitsika zaraina ho amin'ny olona rehetra mba hitondra fifaliana de farany ihany koa raha tena hoe voahaingana be mihitsy ny fahoriana lalovanao a raha tena hoe mety hoe vo tamin'ny herinandro vo tamin'ny tapa-bolana de mety hanampy anao koa ny fiderana ira fiderana za tsy miteny hoe tonga ianao de avetrany de anao an'le fiderana be mihitsy raha mahavita an'izay moa ianao tena deraina Jesosy raha toy ianao ka manana experiensa tsara be antaoriana nandalovanao fahoriana tena hoe tsara be mihitsy mihoatra lavitra ny zatra zaraiko tena afaka zarainao de ampitaintsika satria izay nitanjona tsisy hoe zavatra voafely izy fa nitanjona ifanampiana de fiderana afaka tena hoe manampy be ho bom manasitrana ny fotsika ihany ko a de izay miteny an'izay satria tena azoka tsaina be ny andavanandrotsika azoka tsaina be de mirary soa e mirary soa be da be a de tahin'i Jesosy a de ao fa miverina tsy ho ela ndrentsika arakaraka ny fitarian'ny fanahy masina mandra-piona daholo.